Tsy voaja na iniana ailika ny mpanao gazety sasany raha nitranga nisy teto amin'ny NLEC ny marina teo no resahana. Ny mpanao gazety ny TVM anakiroa sy ny TV Plus no nahazo nanao ny asany ankalalana, fa ny mpanao gazety ny Cool TV sy ny radio télévision Jupiter antsiranana dia nosakana ny talen'ny filaminam-bahoaka tsy nahazo niditra araka ny baiko azony araka ny nambarany, ka nanontony anay ny ministry ny angovo zay nitarika ny delegasiona ka izao ny valiteniny. Nataony mazavy tsisy baiko misy teo, tsisy toromarika nomeny hoe azo omena sarotra ny video ny mpanao gazety rehetra mizaniza hoan'izay zavatra nalaina sary tao ngambany ireo mpanao gazety niditra tao a, afaka miteny anareo fa tsisy toromarika nomena amin'izany no kely aza. Na tsiaro tegna o Nouvelle-Azinjoa ny mpanao gazety ny radio télévision Jupiter danao tombofendro izay niara ny fanakanana ihany koa. Zaho mahita fa tsy fanajana zo zay tsy fampidirana mpanao gazety tao zegny, ary mety mieritreritra antsika fa mety misy ambadika ankoatrany navely mpanao gazety sasany tsy nampidirigny tao. Mampavatra mpanontanina ny mpagnara-baovao fa izy ary no tokony anady zany lalàna velona eto amin'ny tany sy ny fanjakana, ary iza no malagasy mahazo misitraka ankalalana ny vaovao izay misy eto amintsika. Samy misy olona na tompona ndraiky ambony no ny lalam-panorenana ka manala zo fototro amin'ny maha olombelona tahaka ny nataony ity tompona ndraikitra ambony ny mpitandro filaminana aty agnaty faritra Dianahy ity tamin'ny mpanao gazety taty antoerana, na koa efa io aza ny endriky ny fahalany asa mpanao gazety misy eto amintsika.